Sompitry ny fambolem-bary sy ny voly avotra ary mamatsy ny kaominina ambanivohitra Alakamisy Anativato ary manerana ny distrikan'i Betafo mihitsy ny eto amin'ny fokontany Anjanapara. Miraviravy tanana anefa ny mponina ankehitriny satria vokatry ny fahavakisan'ny fefilohan'Ambatobe dia dobo-drano ny taham-bary ankoatry ny fahatapahan'ny lalana. Izany indrindra no nanaovan'ny sefo fokontany sy ny ben'ny tanànan'Alakamisy Anativato antso avo tamin'ny solombavambahoaka voafidy teto amin'ny distrikan'i Betafo. Nidina avy hatrany nijery ny fahavoazana ity farany ary nitondra tolo-tanana hanarenana haingana ny fahatapahan-dalana sy ny fefiloha. Nambarany fa tsy maintsy vitaina ny fanamboarana. Hitantsika fa dibo-drano ny tanimbary ato, lasa dobo. Ary ny zava-doza amin'izao fotoana izao dia vaky ilay fefiloha. Dia na ny ankizy mandeha mianatra na ny mandeha mivavaka izay mankaty Anjanapara zany dia tsy maintsy misedra rano. Dia zany no nahatonga anay araka ny antso nataon'ny ben'ny tanàna sy ireo fokonolona indrindra taritin'ny sefo fokontany mba hitondra vonjy rano vaky, hitondra tolo-tanana ary mba hampatezan'ilay lalana averina ho lalana azo hiampitana tsara zany ny lalana eto amintsika, lalana mankany Anjanapara. Marihana fa misy EPP ao, misy CEG, misy lycée dox, rariny tokoa raha hitohy izany lalana izany ka zay ny isaorana ny rehetra satria mifanome tanana ary mandray andraikitra ny vahoaka aty Anjanaparany, mandray andraikitra ny commune, mandray andraikitra ny député dia zay tanana mifanome zay a, zay no tena tanana maro ny fampandrosoana. Zay ny anton'izao asa, zao ny anton'ny zao fidinana ety ifotony izao a, ary tsy hajanona raha tsy vita izao asa izao. Ny fokonolona ihany no manao asa tana-maro amin'ny fanarenana an'ity lalana sy fefiloha ity fa niantoka ny vy sy ny simenitra hanamboarana izany ny solombavambahoaka voafidy teto amin'ny distrikan'i Betafo. Mbola hisy ny tolo-tanana hataony mba haharitra ny fotodrafitrasa raha ny fanampim-panazavana nentiny.